Miavaka ny fangalazana ny 8 marsa amin'ity taona raika amby roapolo sy roa arivo ity, miaraka amin'ny fikambanana asanaty famigidraka, oairaoaira tsy maintsy mandeha, sy ireo vehivavy rehetra eto amin'ny doany miarina arivo tsararano ambony. Nozarana salovana komple avokoa ny vehivavy rehetra, hoentina ankalazana ny andro ny 8 marsa. Ny sabotsy lasa teo ny nanaovana ny fizarana ny lambahoany rehetra, teto amin'ny doany miarina arivo Mahajanga. Mankasitraka izao fihetsika izao ny vehivavy ary mitondra ny afatra sy ny teny fisaorana mafonjy izay miantefa mivantana amin'ny ramatoa asanaty famigidraka izay mipetraka any ampitan-dranomasina. Rehefa nisy ny dinidinika izay ny fanaova ny tegnanareo agny miaraka amin'ny association nao jiaby eto atapitanagnany Mahajanga, rehefa navy ny fotoagna taom-baovao amin'ny 2021 avy ny fotoagnany vola fetim-behivavy 8 marsa, ka na tsiaro anay ianao eto atapitanagnany Mahajanga fandrindra ato amin'ireo sakalava amin'ny doany miarigny arivo. Navy eto zahay miaraka amin'ny fikambanana jiaby nagnotrogno eto anolotra zay zavatra voatsirambinao. Faly sy ravy zahay asanaty e, tsy very maigny volana lefanao ary voarambindre soamantsara ny tanty rahindreo ny vina zay nitadiavinao ampisiky vehivavy ny 8 marsa. Ka eto adoany zahay zao ndreo ampanjaka benibeny ato reo tomponandraikitra manantany fatelo beny varavara ndreto zahay ato adoany miarigny arivo ndreo mane ampanjaka be sy ny fahatelo sy ny tariny. Nazonay ndritraka ny fetim-behivavy amin'izeo 2021 izeo, soraka anao, soraka betsaka, manatsaro zahay ato anatin'ny fikambanana anatin'ny doany miarigny arivo. Voarainay ny zay lamba salovana zay nalefanao viany sy ny tariny jiaby, soraka manao any angatana mbo fakahita tsara ho lava veloma amin'ny valagnaretiny vaovao zay. Tsy ho azo ny anao agny, tsy ho azo zay ty angatana mbo avy eto Madagasikara anao tony soma tsara zaty lava fa kely de aboaka e, soraka anao fa migitraka e, oerahoera tsy maintsy mandresy atsika tolom-pivontana mandrakizay. Ndreo mabevava na hoe dragahary e, ny soraka zay raha natolotrinao aminazy, voarainay e, voarainay zanako. Ny mpitondra teny eto amin'ny doany miarina arivo Mahajanga ihany koa dia nankasitraka izao fihetsika nataony ramatoa asanaty famigidraka izao ary mbola miantso fanoloran-tanana sy fiaraha-miasa aminy amin'ny asa rehetra izay ho tanterana eto amin'ny doany miarina arivo Mahajanga. Tonga eto moa androany asabotsy, faritry koa zahay tantana ny fomban-drazana eto amin'ny doany izay taritiny mpanjakabenyboeny dina ery misy gi amin'izao androandroany zao, satria moa inona tonga moa ramatoa asanaty famigidraka zay nitondra zay zavatra zay voarambiny tana amin'izao fahatongavan'ny fetim-behivavy amin'ny alatsinainy 8 marsa zao, ka tonga eto aminay doany miarina arivo eto izy nizara ny lambahoany zay hoanyireo vehivavy rehetra eto atapitanana ny doany zay hoentina anaovana ny fahatsiarovana ny 8 marsa amin'ny alatsinay zao. Hatramin'izay efa fantatra ny fiaraha-miasa ny ramatoa asanaty famigidraka amin'ny doany miarina arivo Mahajanga. Isaky ny fanompoam-be misy hatrany ny fanolorana taony eto amin'ny doany miarina arivo Mahajanga. Tamin'n'ity sabotsy ity kosa nanolotra fanomezana ho an'ny doany miarina arivo Mahajanga izy tao anatin'ny valamena, ka iresolotenany eto Mahajanga no nanolotra ny fanomezana tamin'ny ampanjakan'ny boeny. Ya, rehefa miresaka hoe association asanaty famigidraka zany efa tsy zoviana ho an'ny Mahajanga, tsy zoviana ho an'ny Madagasikara maneran-tany mihitsy amin'ny resaka fanaovana an'izay asa soa izay. Zany hoe tsy manavaka zany ny association asanaty famigidraka fa zay tonga sy miara-miasa aminy dia afaka omeny an'izay hoe fanampiana sy voarambin'ny tanana avy aminazy zay. Niavaka ny 8 marsa tamin'ity indray mitoraka ty satria ry zareo teto amin'ny doany zany, vehivavin'ny doany zany no omena lambahoany amin'ity androany ity
amin'izay fankalazana izay fetim-behivavy izay. Ny hafatra izany avy amin'ny asanaty famingidraka, izy tsy manadino antsika Madagasikara aty, tsy manadino ao anatin'ny fikambanana na tsy ao anatin'ny fikambanana, dia entiny koa izy makahery ny vehivavy rehetra mba ho gidraka ao anatin'izay. Oeraoera tsy maintsy mandeha, dia mbola ho avy asanaty, ho avy eto Madagasikara, hifanena amintsika jiaby mihitsy amin'izay fahatongavana eto izay.